Faly miarahaba indray tonga soa eto fandaharana Traceur Show. Mino fa salama tsara daholo nareo any tokantrano. Zava-baovao indray no hitantsika atao fandaharana androany ka dia manasa anareo sahady hanaraka hatramin'ny farany. Tsy andrelitsika fa andao hanaraka ny tokantrano avy manana ao amin'ny rubrique tutoriel. Faly miarahaba rehetra, mouvement vaovao be indray no ianarantsika androany 4 passes ny anarany. Ny 4 passes moa zany dia mouvement anankiray ampiasaina manoloana obstacle somary avoavo. Mialohan'ny anarantsika izany anefa dia andaontsika hanao ny échauffement. Ny anombohantsika anazy ary dia hanaontsika jumping jacks pendant 30 secondes. Sondray isika dia hanao ny cheville ka hamonjy rirana zavatra isika. Afaka ataonao amin'ny tohatra fa ny anazy zao tia no akaiky ny rirana eto dia tia ny ampiasaiko. Ingaina tsara ny vodin-tongotra dia averintsika izay impolo. Enchaînentsika amina squat anaky 5 dia squat sauté anaky 5. Manaraka ary dia hanao étirement dynamique kely tsika ataontsika eo aloha horizon tanana dia izany atakarina amin'ny tongotra anankiray. Mifindra amin'ny tongotra anankiray indray ohatr'izay ihany, izany hoe tanana droite dia tongotra gauche. Tsy voatery manakatra ambony be ianao fa atao mahitsy tsara fotsiny ny tongotra. Vita izay ny étirement dynamique dia hiditra amin'ny resaka hanche indraytsika. Asiantsika écart kely ny tongotra dia ahoditsika 5 fois amina sens anankiray dia 5 fois amina sens inverse. Ho an'ny poignet dia hanaontsika rotation ataontsika impolo amina sens anankiray. Vita izay dia ataontsika folo amina sens inverse. Tohizana amina pompe anaky folo. Ataovy mahitsy tsara ny vatana dia mijery mankany aloha. Ny épaule ataontsika mihodina 5 fois mankany aloha dia 5 fois miverina mankany aoriana. Vita ary izay ny échauffement. Izao isika dia hanomboka amin'ny étape voalohany tsy inona fa ny fametrahana tongotra. Fanaovana anazy tongony ireny miakatra ambony tohatra ireny ihany fa saingy hoe ataontsika mirindrina. Izany hoe apetraka eto ny tongotra, hitsahana tsara dia miankina mankany aloha, miakatra tapany ambony, mametraka tongotra dia afaka avoaka safety mankaty aloha. Étape manaraka rehefa voafehy tsara izay mouvement voalohany izay dia ezahana ampiakarina ambony amin'izay ny bassin ary somary miondrika mankany aloha ahafahana mivoaka soma tsara aty ambadika. Izay ny étape faharoa. Étape fahatelo ampiana vitesse kely amin'izay ilay izy dia akambatsika daholo ilay zavatra rehetra teo. Manitsaka tsara, miondrika mankany aloha dia mivoaka safety mankany ambadika. Izany hoe rehefa voafehy tsara izay étape izay dia afaka ataonao amina obstacle somary avoavo amin'izay. Azonao atao soma tsara ihany koa ny mamoaka an'ilay mouvement ho lasa lazy volt. Izay indray ary ny momba ny 4 passes. Mino fa nafinaritra anao izay. Amin'ny manaraka mouvement vaovao indray no entsika eto amin'ny Traceur Show ka arao tsy tapaka ny fandaharana. Mandra-piona daholo. Isaorana manokana ny tokantrano avy manana nampianatra antsika ny mouvement anankiray iny. Ho anareo izay te hanatra parcours dia aza misalasala manoratra anay amin'ny page Facebook Traceur na ihany koa ny numéro izay ataonay eto ambany eto. Izao indray tsika dia hanaraka ny antsika ao amin'ny rubrique Gestaflite aza miala ary.
Rindra herinirina miaraka antsika zao atleta malagasy anankiray monina eto Antananarivo vao 1 amby 20 taona hamonjy izy nefa dia azo lazaina fa tena mamiratra eo amin'ilay taranja. Ndao resadresaka momba anazy isika dia tafatafa momba ny hoe nanahoana ny fizotran'ny fanaovana parcours hatr'izay nanombohany azy. Ie mankasitraka faly aho miarahaba anao ary miarahaba ihany koa ho antsika mpijery any tokantrano manaraka ny fandarana transferkasio azafady. Ie mombamomba anahy manokana efa voalazanao teo angambany tsy asiko resaka intsony amin'ny resaka parcours manokana angambany. Ie satria anisan'ny zavatra anankiray tena hoe nipahana be zany teo amin'ny fiainako le taranja. Anisan'ny taranja anankiray tena nanintona bebe kokoa anahy le izy sady mitondra avantage sy tombotsoa maromaro dia zay. Hono fantaniako voalohany ino tena nandrisy alina hoe niroboka bebe kokoa tao amin'le parcours hatramin'izay nanombohana azy dia firy taona teo zay lah nanao an'ilay izy? Ie amin'ny 2017 teo any nanomboka dia teny ambony akao fa teny moa nanao dia mbola tsy nafantatra move maro fa resaka backflip dia tsotra fotsiny dia izy. Dia taty aoriana nanomboka nahita zava-baovao ohatra hoe le mihodina cork twist ohatran'izay dia lasa tamana tena tamana be dia chaque fois zany mahay zavatra vaovao dia tia hoe hianatra move vaovao foana dia lasa tafaroboka dia lasa tiana le izy avy eo. Ila anisan'ny atleta azo lazaina hoe étoile montante tanatina fotoana fohy ary ihany koa manana niveau tsy mihena amin'ny any ivelany. Ahoana ny ataony azahoana an'izay niveau zay par rapport an'ilay moyen anantsika eto Madagasikara sy le hoe mahagasy atsika? Ie araky ny le fantany teo moa zany hoe ny gasy mbola tsy tena développé amin'ny resaka matériel sy ny sisa tsy en sécurité zany kanefa tianao le izy dia tsy maintsy mitady moyen ianao. Za zao ohatra ny ataoko makany amin'ny akoho foana za rehefa ohatra hoe hianatra zavatra anankiray ohatra hoe hianatra zavatra mafy be mihitsy mila fitotonana dia makany foana satria any hitako hoe tsy dia marary nahita ary hoe tsy hita le hoe tsy hay le zavatra tena ho atao fa miainga ohatra hoe eto zao misy ohatra hoe sport anankiray mety anaovana an'izao dia tonga dia lasa. Dia eo amin'ny resaka fasahina ananako zany ohatrany hoe miainga amina motivation amina any ivelany ihany tena marina mijery vidéo dia à partir an'izay no akana an'le fahasahinana zany ahafahana manao an'le hard move dia ohatr'izay foana. Zany hoe miainga amina fitiavana aloha zany le izy dia ihany koa faniriana an'le hoe hivoatra hatrany. Akofa moa zany ho an'ny mpijery angamba ny eto Madagasikara samy mahafantatra an'izany daholo fa akofa dia le ohatran'ny apongo malemy ireny no hikotranan'ny atleta malagasy raha ohatra ny hianatra figure sarotra na figure de base. Hatramin'ny nanombohana parcours na amin'izao iza ny atleta na olona tena hoe ni-inspiré an'lahy teo amin'ilay taranja? Miainga amin'io daholo moa zany ny mpanao parcours rehetrarehetra satria misy foana ny source d'inspiration, misy foana ny idole sy ny sisa. Fa raha ho anahy manokana dia atleta amerikana zay toy ny parcours izy amin'ny Instagram ao kambana amin'izy mitsamo fa le mpandy anankiray zay atao hoe Shea Rudolph zay ny tena anisan'ny tena hoe nanaitra anahy zavatra nataony tena hoe ni-inspiré anahy zavatra nataony tsy dia zavatra mafy ary fa hita hoe misy ena hoe zavatra clean mahafinaritra tena mahafinaritra le zavatra ataony dia izany ny tena izy ny tena atleta anankiray tena mi-inspiré anahy hatramin'izay hatramin'izao. Ok. Ie en terme-na compétition raha tonga le opportunité zany ahafahan'lahy mandray anjara amin'izay fifaninanana maneran-tany any parcours zay dia inona ny compétition tian'lahy andraisana anjara? Ie maro dia maro ny fifaninanana iraisam-pirenena tsy voatanisa aketo angamba fa raha misy zay opportunité zay dia ny festival international des sports extrêmes no tiako andraisana anjara. Ok, misy antony manokana ve? Ie satria any tena be dia be ny olona hafa mihitsy ny énergie
structure an'le resaka sport n'organisation sy rehetrarehetra tena mahafinaritra be daholo na de mbola tsy tany azy de fa hitako hoe mahafinaritra le izy. Ok, de tena irariana tokoa ho tanteraka izay nofinofy izay de izay ihany koa ny namaranana ny tafatafa niarana tamin'ny rindra herinirina teto amin'ny rubrika Gestaflit. So indraitsika dia anaraka ny Elistoral ao amin'ny rubrika Top Actu izay zaraina amintsika ny compétition izay nandraisany anjara tamin'ny taona 2024 lasa teo. Elistoral ane no entintsika eto amin'ny rubrika Top Actu androany. Raha nanaraka nareo dia efa natsidika anay teto amin'ny fandaharana ihany izy tao atin'ny fibatany miamboaran-tany à Japon tamin'ny championnat du monde tao Akita Kyushu. Roapolo taona Elisy zao nefa dia tena fitaratra reharehan'ny mpanao parcours marobe maneran-tany. Izany hoe raha oharina mpanao foot izy dia équivalent-ny Messi na Cristiano Ronaldo. Ataon'izay moa izany tsinona fa 7 fois champion du monde en titre izy ary fantadaza amina figure tena créatif sy ambony be amina difficulté. Raha iverenana jerena ny résultat en compétition izay nandraisan'ny anjara rehetra dia mbola izy ihany zao ny atletana parcours mananamboara betsaka indrindra maneran-tany. Ndao ry jery sombiny amin'ireo compétition izay nandraisan'ny Elistoral anjara. Ellis is ready. Montpellier, est-ce qu'on est prêt pour Ellis? Et c'est parti! Immense demi-flip, tout combinat incroyable! Elle double salto arrière, vient pour monter sur la plateforme, incroyable! Et il a encore de l'énergie! Le punch back sur la barre! Précision depuis la tour. Oh mon Dieu! Look at Ellis. All right, Ellis. Show us something groundbreaking. Starting off huge flyaway 90 precision. Oh! Cascade Cascader. Doesn't stop a beat. Croc touchdown. Moving back up to the bars. And what's his favorite here? Full in! Off with the stump. Ellis Ny aton'ireo fandresena amin'ny sesy ireo moa izany dia tsy ninona fa ny famoahan'ny figure sarotra ary ihany koa tsy be mpanao anatin'ny compétition izay mampiakatra ambony be foana ny score. Eo anilan'izay anefa dia tena tsy ataony ambany zavatra mihitsy ny préparation physique générale izay tena manosika anazy lavitra dia lavitra hatrany eo amin'ny performance izay ataony rehetra. Taona feno fandresena ary spectaculaire tokoa ny taona 2024 ho an'ny Elistoral. Asa mba nao ahoana ry ity taona 2025 ity ho resana eto amin'ny fandaharana ihany momba an'izany. Izay no azo natolotra teto amin'ny fandaharantsika androany makasitraka anareo hatrany nanaraka hatramin'ny farany. Eto am-pamaranana dia te hiteny aminareo fa misokatra foana ny fisoratana anarana ao amin'ny Traceur Gasy Academy ho anareo izay liana an'izany fampianarana parcours izany satria izy io dia sport azo ianarana tsara mihitsy. Izay no amin'ny androany ka dia manome fotoana anareo ny tenako manaraka indray veloma daholo.